Merhaba Antikeriet, mein Name ist Tapak und von Palalambovoidum, der Vimeda.com, mein Lukörel, wird Madagaskar, Tump Glassi, Tump Kuvavi. Aritamandus, den Vizipala, ne Petit B, Ranjaritan, Tun ni Tasmuk, ni Grip, ni Kuok, ni Sidas, ni Sis, ni Sis. Nu bi pa ne Petit B, Kusa, der Zola, den Fazi, sein Ambassador, na Tkuri, ma, la, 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 Ity petit be ity anefa dia tena aretina mitondra ho amin'ny fahafatesana tokoa ary ny tena mampiorikoditra dia amin'izao fotoana izao dia ny 23 isan-jato ny vahoaka malagasy dia fantatra ny ity aretina ity avokoa. Ny hepatite B, ny hepatite C ary ny hepatite B indray an dia azo avy amina virus izy io tonga dia miataky an ny asan'ny olona ny foana ary ny tena mahazava-dozaza dia mety mahatonga ho manadany asa izy ary mety mifaratra amin'ny fahafatesana. Avy amin'ny firesana ranofo. Ny fitaovana fampiasan'ireo dokotera na mpanalany fotsiny ihany aza na ireo any amin'ny fanomezana na transfusion izany ity aretimandoza ity ny aty na foa no taova hitombony ary mamotika io aty io ilay karazana virus tsy misy ahalalana azy ity amin'ny voalohany dia to salama tsara ihany ary ilay marary lafo dia lafo nefa ny fitsaboana ity aretina ity satria dia ny fanafody hitsaboana azy ho an'ny olona iray dia amin'ny tentina valamby efapolo tapitrisa ariary izay tsy azo antoka zato isan-jato na garantia akory aza ny fahasitranana amin'izao fiainaky ny aretina hepatite B izao dia nanapa-kevitra ilay orinasa mpanafatra fanafody lehibe Sopharmady ka nanao fifampiraharahana amin'ilay mpamokatra fanafody frantsay Sanofi ary manao fihenambidy lehibe amin'ity indray mitoraka ity noho izany dia misy fihenambidy ataon'ny Sopharmady mandra-pahatonga 5 septambra 7 sy 8 arivo ka 300 sy 300 arivo sy iray alina ariary ny vidin'ny vaksiny iray fa ny efitriny hepatite B ka 3 ireo vaksiny tokony atao ireo ka mitentina 700 sy 700 arivo sy 300 alina ariary izy 3 ireto ankoatra io fotoana voalaza teo io anefa izany hoe ao arinyny 5 septambra dia ho lasa 4 alina ariary ny vidin'ny vaksiny iray izany hoe 2 alina sy 1 hetsy ariary izy 3 inona mono izany fa ho betsaka reo olona nanto ny toeram-pitsaboana misy ny fanaovana ity vaksiny fa ny efitriny hepatite B ity satria aleo misoroka toy izay mitsabo hoy ilay fitenenana.